misaotanao zahay ry Jesosy tomponay, ataonao mihira izany hira faharoa fitopolo sy telonjato indray izay ankehitriny, hira nampirainao datorapotizandry miaraka amin'ny anjery 5 taona lasa. Misaotranao zahay reto iangaranao tratry fa 5 taona miorena ny toby lehibe fahalemena, dia ataoko tsy fahazanana aminay tompo ny mandeha ny tomponao masina, fa mahanana fo mangorakoraka fo mibebaka hatrany izahay manatona ny tomponao masina. Faly miarahavantsika rehetra ry havana, miarahavantsika ny anaran'i Jesosy mahatratra ty fa 5 taona ny orena ny toby lehibe fahalemena ity, noho ny alehiben'ny famonakon'Andriamanitra dia mbola tsy mitsahatra ny asan'ny fanahiny ny taonany olona, manasitra n'aretina, manapaka ny voafatotra, ka mahay ny olona samy mijova olombelona izay manompo-tena eraky ny tompo. Ny lohatenin'ny famelabelarana izay atolotra antsika eto dia ny hoe ny tontolo ny poirany toby lehibe fahalemena sy ny akiny teto Madagasikara. Ny tontolo ny poirany toby lehibe fahalemena sy ny akiny teto Madagasikara. Tena Andriamanitra zay anakinantsika izao famelabelarana izao dia ny Daniela 12. Daniela 12 andininy fahatelo. Daniela 12 andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay hendry dia mirapiratra toy ny famirapiratra ny lanitra. Ary izay mamerina ny maro ho amin'ny famarina dia ho tahaka ny kintana mandrakizay toy. Araka ny lohateny omenantsika eto ry havana dia ho zaraina roa lehibe miavaka tsara izao famelabelarana izao. Fizarana lehibe voalohany dia hoe ny tontolo ny poirany toby lehibe fahalemena. Ny tontolo ny poirany toby lehibe fahalemena. Raha vao miresaka hoe toby lehibe fahalemena isika dia mifamatotra amin'izany anaran'izy Dadatorakotsandry Daniela. Fa izany mbola santsika voalohany eto. Iza moa Dadatorakotsandry Daniela? Izy dia teraka tamin'ny Sabotsy 9 Aogositra 1909. Zanaky Razosy Arivonsy Ramarian-Janahary tao an-tany sarotra ao faritra Soavina Ambatolahy distrikany Betafo Ara-Panjakana. I Kotsizafy no anarana nomendry aman'ireny azy. Fa io anarana hoe Kotsizafy Daniela io kosa dia azo teo amin'ny fanoratana ara-panjakana azy. Kotsizafy Daniela dia olona farary
zany toratorana matetika ary rehefa mampoizina toy ny maty aza indray andro io ny fitantarana momba azy tamin'izay raha atao ampatoriana naharitra toy izany nefa dia indro hitako olona miakanjo fotsy lava mijoro teo anila ao sady telo tampo nanao hoe raha matoky ahy ianao dia nasitrana ny aretinao aho nanaiky ny teniny aho fa hatoky azy ka taitra sady miarina tao amin'ilay toromasoko aho dia ilay fahatoranana naharitra teo varina aho tamin'izay nahita ny reniko nitomany teo anilako ary varina ihany koa no nitavako efa voafeny mosara varina koa no ireo vahoaka tonga handevina hono natao rena zay tsy dia miseho tapo loatra tsony ny aretina dia nianatra izy tao sekoly misona tao Betafy tamin'ny taona 1979 ka hatramin'ny 1979 natao confirmation tao Betafy izy ny 3 jona 1979 ny taona 1979 ka hatramin'ny 1979 dia nianatra tao sekoly normal Antsirabe izy rehefa nianatra tao izy tsy afaka CSD diplôma tamin'izay nitovitovy amin'ny BPC dia kivy izy dia tsy nety mivavaka fa lasa miasa lahady tonga tamin'ray nefa ilay mikanjo fotsy lava nanao inona zao ataonao zao rakotsy zany mbola tonga tamin'io feo io tatorina nao hoe mandehana fa izaho nanendrenao ho mpampianatra ao tsara tanàna tamin'ny 4 May 1979 dia nanomboka nampianatra tao tsara tanàna izy tsara tanàna Betafy etsany dia tamin'ny volana May 1979 izy dia tsy maintsy nanao mitoeran'io satria nandre miantso ny tompo hianatra ho pastora any amin'ny séminaire théologique lutheranina Ivory Fianarantsoa tao anatin'izany fianarana zany taparapara ny fianarana dia azo naretina mafy izy noho izany tamin'ny volana Aogositra 1979 dia voatery niala tao Ivory izy ao Ivory séminaire théologique lutheranina hoe STL Fianarantsoa mitsabo tena tao Andranamadio Antsirabe mitsabo tena tao Loharano taoriana zany rehefa situation tsara izy dia niverina tany Ivory indray nanohy fianarana janoary 1979 naharitra le farany iny nomokaviny izy tao Aogositra 1979 janoary tafaverina any ampianaran'ny pastoranay izy rehefa vita ny fanadinana famaranana tany dia nitendreny conférence ny fiangonana mitondra ny fitandremana manary nefiny eto fahalemena izy natolotra ho pastora teto izy ny alahady 5 May 1979 io fotoana nanolorana azy io nanambarany faminanina ny hanorenan'Andriamanitra trano fiangonana lehibe eto fahalemena indrindra izy raha laza zany afaka 10 taona dia izy trano vato lehibe eto fahalemena ny daty 9 Aogositra 1979 io daty io tena nanehoan'i Jesosy ny fibebahany olona nandao sampy sy ny ody ka nandray ny mazava tamin'ny alalany Rapojano Daniel dia io mbola kalazaintsika mandrakakehitry toy hatrany ny asany Rapojano Daniel dia marsa 7 dia namandry tao mahaiza Betafy izy sy mpiaradiamina
mba ho famahazana mponina tao tsarovana manaraka ankehitriny izany dia ny fandresen'Andriamanitra ny fanompoan'ny sampy izay tena namaro isa tokoa ny olona namosaky tamin'iny faritra iny. Natao ordinasona izy tao Betafy ny 9 Jolay 1790. Tamin'izany fotoana izany naharitra herintaona vao atao ordinasona ny pastora. 5 Mey 1790 izy natolotra teny fanemena dia 9 Jolay 1790 izy zay izy vao natao ordinasona. Ary iarahantsika milala tantara kely matetika efa iarahantsika mafantatra fa manamerina fotsiny no atao eto. Nanomboka anarazy ny 2 Novambra 1790 nodimamy teny fahalemena izy tamin'ny 13 Novambra 1790. Arak'izany dia fotoana fohy ihany nampiasan'Andriamanitra ny rapotsany Daniely ho famoazam-panahy teto fahalemena. Na dia zany aza dia nisambraka tokoa ny fifoazana noho ireo olona nataon'ny Tompo ho fitaovana hampita izany tamin'ny alala. Ao anatin'izany fotoana fohy niasany rapotsany Daniely zany dia fampianarana maro no napetrany. Izy raha teo moa ny ray aman-dreny no fifazan'Andriamanitra ka azo antsoina hoe loharano miteraka ny fifoazana toby lehibe fahalemena. Ary izany fampianarana maro napetraka io datoro rapotsany Daniely zany no anisa fototra ny poirany toby lehibe fahalemena. Tsy tanisa afa-tsy 12 ihany isika 12 fampianarana maro zany. Voalohany tenin'Andriamanitra raha atao banitokana ny fampianarana natolotry datoro rapotsany Daniely dia ny tenin'Andriamanitra no hany fotsy ny fampianarany rehetra. Naoriny bantana tao soratra masina mihitsy ny fampianarana manontolo ary sy ny fampianarana eny fa ny fiainana koa dia ny fanaraka tao soratra masina zay mampianarana. Izany teo koa moa hatramin'ny zany dia fataky tia mamaky Baiboly. Asa tsika kehitriny manao fitiavantsika mamaky Baiboly. Mandinika ny tenatsika isika amin'izao mandeha izao tantara zao. Rehefa nampianatra izy, inona nampianatra ny tenin'Andriamanitra dia nampitanjona ny olona mba tsy ho raisina ila ny tenin'Andriamanitra. Fa ny vetikevitry ny Baiboly ray manontolo no tokony ho raisina sy ampiharina eo amin'ny fiainana andavanandro. Izao ny fomba, izao no ambarany datoro afa-tsy izany matetika ary mbola ambara amintsika koa araka kehitriny. Manatona ny pastoranareo ka mianara tsara ny soratra masina. Aza very nipetrapetraka ny pastoranareo fa atony izy ary takio mihitsy mba hampianatra nareo zay rehetra tokony mifantatrareo ao amin'ny Baiboly. Tsy misy mampisy sy mampaharitra ny maha-kristianina afa-tsy ny soratra masina irery ihany izay manitsy ny dianareo ary manome hery mahavonjy anareo. Satria ny filazantsara dia herin'Andriamanitra ho famonjena izay meny. Tadidio tsara zany. Zay ny teny. Zay ny teny matetika. Io zany fototra voalohany mipira toby lehibe fahalemena tenin'Andriamanitra. Manahoana ny famakitsika ny tenin'Andriamanitra ary tsy famakitsika zany fa manahoana ny fiainatsika ny fiain'Andriamanitra. Ampirany 70 taona ho avy. Ny faharoa fototra ny pira toby lehibe fahalemena avavaka. Jesosy Tompo dia nampianatra ny vavaka ny datoro rapotsany Daniely. Ny fotoanany rehetra dia fotoam-bavaka avokoa. Ary isaky nanao zavatra izy napetrany tamin'Andriamanitra avokoa ny fiainany.
atao trano zany na izy miasa eny an-tsara na mandeha eny an-tsena voalaza nao vavolombelona anaty maso fa natratra eninjato mitombavaka vita ny dadatoa rokotsan'ny Daniely isanandro tsy misy fotoana tsy ahitana azy mivavaka saika isanandro izy no mitokana mandoalaka ny vavaka ao an-tapon'ny falemena ao tenibotra tokony 4 kilometra avy eto teny fantatsika zao ao tapon'io tenibotra dia misy lema fatsona hoe antany malalaka ary ny sisiny tsinana dia misy ilay toerana fitokanany datorokotsana atao hoe Getsemane tao amin'io ty toerana ity no mabatra mivavaka ora maromaro rakotsana Daniely isaky mivavaka izy dia latsa-dranomaso atany mivavaka ho an'ny fahavaliny mivavaka ho an'ny namany mivavaka ho an'ny fiainany fifoazana rehetra mivavaka ho an'ny olona sahirana sy miady fanahy rehetra mivavaka ho an'ny fiangonana mivavaka ho an'ny firenena amanjatony sanandro ny fitombavaka natao misy lesona lehibe ho antsika kehitriny koa zany fomba fitenitsika ny hoe tsy ampivavaka inona nevy zany dia hoe tsy ampy fifaneraserana amin'ny Jesosy isika satria ny vavaka no afantarantsika ny sitrapon'i Jesosy ny firesana an'Andriamanitra no afantarana ny sitrapony no zany dia azotsika rehetra atao zany satsany koa ny sitrak'Andriamanitra raha teo ataotsika indrindra raha makivaka ny 50 taona ho avy isika zao marina fa vavaka atao amin'ny finoana ny vavaka natao rakotsana Daniely na dia teo aza ny fahitana ny Jesosy matetika rehefa mitary vavaka eto am-piangonana izy dia miara-migogogogo tsy fanenesana ny olona rehetra manatrika eto fototra fahatelo ny poirany toblebe falemena ny fibebahana sy ny fampibebahana fibebahana sy ny fampibebahana ny fomba fiasan'ny toblebe falemena dia manana faneva araka ny sotraka masina hoe mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'andro matetika fa efatra ny fahafito amin'ny folo tapany fahavalo zany hoe ny namohazan'Andriamanitra ity toblebe farimena ity ka tsy maintsy tarovana fantatra amin'ny fanaovana ny asany rehetra dia milala ny fibebahana sy ny fampibebahana amin'izany ny toblebe farimena sika toblebe farimena dia miazo mamaky ny fampianarana fa efa akaiky Jesosy tompo io no mbola amafisiny teny fanevantsika amin'izao fa 5 taona ny orena toblebe farimena izao ino am'le teny faneva zao fa mareta koa ianareo fa efa akaiky fanjakan'andro anisan'ny nahafantarana ny datorokotsy zany ny amaroan'ny olona mibebaka rehefa mandre mitoroteny nambarana tamin'izany fa mba hampisy fibebahana dia ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra aloha ny tokony moasana tsara satria io ihany no afaka manorotoro ny fovakin'olona ka hiteraka ny fibebahana ao aminy momba izany fibebahana zany indrindra dia hoy dadatorokotsy zany ny fifohazana dia fialana amin'ny toromasom-panahy efa nandriana ela ka mandray ny mazava izao fifohazam-panahy lehibe teo farimena izao no lakolosy parana ry avana tianao Jesosy tiantsika rehetra izy tiany firenentsika koa no zany miantso mpitondra fanjakana rehetra Jesosy mba hibebaka ka anatona azy handray azy ilay tena mazava miantso ny vahoaka malagasy rehetra Jesosy mba hibebaka ka hiala amin'ny ratsy fanao miantso mpitondra fiangonana rehetra Jesosy mba hibebaka ka hanao izay marina sy akasikan'Andriamanitra miantso ny zanaky fifoazana rehetra Jesosy mba hibebaka ka hanina fanetretena
Hoy ihany koa da nitorako izany Daniel. Ny hira rehetra irainareo dia diniho tsara ny tononkira. Io hira raintsika talohan'ny famelabelarana, hira tena mamy no izany Daniel. Ahitana eo ny tamin'io. Izany mafa ny hira rehetra irainareo dia diniho tsara ny tononkira. Aza variana mijery firana fotsiny fa eritrereto lalina izay voalaza. Izao no toy ny tena. Raha izao no toy izy dia omany no tonga ny hely, mifona, mibebana, ary atao izay ataonareo ahy. Fa tsy maintsy fampiananareo, amin'ny fahotanareo aho. Le lafy ny faladianareo, miala amin'ny fahotanareo. Indray mandeha dia miteny tamin'ny pastorako izany Daniel Jesosy. Ka naneraka azy handeha hitoro teny telo-bohitra iray. Gaga izy raha naheno izany. Ka nanontany an'i Jesosy hoe fa misy ino eny? Dia mamaly Jesosy hoe mandehana ka ataovy izay mpanaovokanao. Dia lasa izy ka mitoro teny irery teo amin'ilay toerana. Na dia hafahafa taminy aza zany. Voatapitra kely ny toro teny dia indreo nisy dahalo vitsivitsy nivoaka avy tao an-tababary tandrefy azy ka nidebaka sady nanarona azy. Hamonjy ireo olon-ratsy ireo no antony nanirany Jesosy azy hitoro teny teo. Izany dia mitarikatsika reo fa tsy voatery ho takatry ny saintsika ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra antsika. Ary mety tsy ho zavatra lôjika amintsika azy, satria misy antony izany ka ataovy. Tsy misy olona afaka nanafina ny fahotany na ny zavatra nataony fa mba nitorako tsara. Fanambaran'i Jesosy taminy avokoa ireny mba hahatonga ny olona hibebaka sy hiaiky ny fahotany. Be ny tononteny sy fampianarana ary fahagagana nataony natorako tsara. Arak'izany riana dia isan'ny ahafantarana ny toby lehibe fa rimena ny fibebahana. Na hery vaika tahaka ny afo mirehitra tsy mampivonoina ny asan'ny fanahy fampibebahana teto farimena. Olona migogogogo mitomany no heno rehefa mitoro teny pastorako tsara. Tsy ny ranomaso akory no inona fa ireo fotorotoro mahatsiaro ny fahotany ka kiakiaro ny tenin'Andriamanitra ka mibebaka amin'ny ranomaso. Maro ireo olona avy mihaino anakotsany Daniel mitoro teny no tonga dia babo tanteraka ka manolotra ny fiainany ho an'i Jesosy. Fototra fahatelo, fototra fahaefatra nipoirany toby lehibe farimena mitapika masina. Dabatorako tsany Daniel dia olona nandeha ny faritra maro mitoro filazantsara ka nanitatra ny afo masiny fifahasom-panahy. Hoy ny mpitantara ny amin'ny fifahazany teny farimena. Ny tafika masina no fiasana mahomby indrindra tamin'ny fanitarana izao fifahazana izao. Raha nanao fampianarana ny lohateny hoe ny tena fifahazana da torako izany dia nandray voanafikasika izy ka nampiretina. Hoy izy jereo io, afo io, mazava io, raha tsy tezaina sy afindafindra amin'ny zavatra hafa izany dia maty. Toy izany koa ny fitaizana ny fifahazana. Afindrafindra izy satria iny afo. Findrafindra izy satria afo. Ary tsy dadatorako izany Daniel ihany fa ny zanako fifahazana inona koa dia tena olona tafika masina mihitsy. Dia mihery tokoa ny zanaky ny fifahazana ary mibaiko amin'i Jesosy tompo hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoroy filazantsara
amin'olombelona rehetra. Io tena amantarana ny bebe faninana koa ny ao tafikanasina. Manaona fahazotontsika manao tafikanasina ankehitriny sy ny amakivakintsika ny 5-7 taona ho avy. Fototra fahefatry fadimy ady am'fanompoatsampy. Ady am'fanompoatsampy. Raha misy zavatra tena nanamarika manokana ny fifoazana toby lehibe farimena dia miady amin'ny asan'ny maizina. Ary amin'ny resaka asan'ny maizina isika dia ny fanompoatsampy indrindra no ao an-tsaina amin'izany. Ny fifoazana toby lehibe farimena dia ny taona mafy ny olona hiala amin'ny fanompoatsampy, hiala ny sikidy, amin'ny fitokisana ombiasa, hiala ny ody. Indray maka dia ny fanandrina tamina ombiasa iray izay nitondrana zanakavana vavy da toram-potsanjo. Efa maty mihitsy ny fijery ilay zazy. Le ombiasa nitondrana iray aman-dreny azy hoe hanasikina azy, sary ny teny mihitsy hoe tsy maty io e. Raha maty io dia aleveny eto tapikandro. Aleveny eto atapikandro. Raha kotsany kosa mivavaka sady natao mafy dia mafy ho ren'ilay ombiasa tsara mivavaka natao. Andriamanitro aza omena ny hafa voninahitra ao fa asehoy eto mba hampaiky ity jaitsirisa ity ampelina. Rehefa vita mivavaka nataonao kotsany mojerena ny ombiasa ka tsy hita tao izay nalehana. Fa ilay zazakely kosa niarina tamin'ny tolomasona ka ny teniny voalohany dia ny hoe aiza izay dadatoa. Dia izay moa naraikitra ny anarana kotsany hoe dadatoa. Sationa ny fanandrina ny dadatoa rakotsany tamin'ny fanompoatsampy izany ka maro tokoa no niova fo. Fototra fahenina famoana demine. Famoana demine. Ity indray dia nakin'ny datorokotsany amin'ny teny ao Marka 4:17. Hoy Jesosy. Ary izao famantarana izao no anaraka izay rehetra mino hamoaka demonia amin'ny anarako izy. Io famoana demonia tsy navelany datorokotsany atao raha tsy efa nambara tamin'ireo olona hiasana aloha ny tenin'Andriamanitra. Nataiza io nataiza, na teto am-piangonana, na tany atokantranon' olona tany. Ho indrindra izy momba izany. Rehefa mandre sy mandray ny tenin'Andriamanitra ny olona dia mora voaka ny demonia. Satria na ny demonia koa aza mamino izany ka dia magovoky. No azavainy koa nefa fa ny kristianina dia tsy voatery ihany-olon-kafa moka ny demonia ao aminy, fa samy afaka manao izany na iza rehefa mino ny filazantsara. Ary nambarana koa fa mora miala ny demonia raha ilay olona ny toerany efa mandroaka sy tsy azy mitsony. Aoriana famoroarana demonia no anaovana fametrahan-tany. Io indray dia ny mpiandry miara-miasa no asainy manao azy. Ary Daniela koatr'izany tenany dia kisenasena ihany momba nahitana azy nametra-tanana. Nantateriny ihany koa fa fametrahan-tanana dia tsy azo rehetra tao afa-tsy izay fa nianatra, niomana ary voatokana marina ho amin'izany asa izany, na mpiandry izy na pastora. Momba an'io ihany dia nampitandremany mafy ny mpiandry mba tsy hiasa nametra-tanana raha tsy efa nanataka fitariana tamin'Andriamanitra. Ary indrindra tsy ho hevitra hoe ny tenany no manome fampiarezana na mahavoaka ny devoly. Hoy izy indray mandeha datorokotsany efa nalaza tamiko Jesosy fa misy tsy mangataka hery sy fitariana amiko akory ny mpiandry efa miasa sahady. Fampianarana fahaketo momba ny fisoratam-panadadena.
Soratam-panambady puy danet no dadatoro Kotsarandaniela. Ianareo manambady soraty ny fanambadianareo. Tsy anazava be intsony aho amin'ny aorianao fa lasa lava ny famelabelarana satria 5-7 taona raha atao hoe 3 minitra lazaina anatin'ny 3 minitra ny herintaona 3 minitra tongona 5-7 moa zany firy 5 sy 9 minitra zany hoe adiny efatra izany fa mezaka atsika zay mora azoantsika azy no atolotra fototra fahavalo ny fanoavana hoy indrindra Daniel Kotsandry tena ara-pilazany tsara ny fanoavana ny mpitondra na ara-panahy na ara-mofo ny olona mifoha hoy izy dia mpanara-dalàna ny olona mifoha hoy izy dia mpanara-dalàna. Fahasivy fampianarana fahasivy momba ny fanafody maro ny milaza fa tsy ilaina intsony ny fanafody. Nisy azo milaza fa tsy tsara na dia ny mihinana gâteau biscuit bonbon azy. Dadatoa Daniel Kotsarandaniela tsy nandrara ny fakana fanafody amin'ny dokotera vita fianarana. No laviny izany hevitra mamoeritra izany laviny Dadatoa Kotsarandaniela. Raha inoanao izy fa asitrananao ny fanafodiny dokotera dia sotroy arak'izay ary inoy fa na dia ao aza ny fahaizany dokotera dia ao koa ny hevitra Andriamanitra. Ny tena koa izy dia manotsam-bony dokotera koa ao amin'ny hôpitaly Antsirabe. Fampianarana fahafolo momba ny sakafo sy ny fitafiana. Nisy koa ny mihevitra fa tsy tokony hifaly na ampiseho fifaliana loatra ny zanaky fifoazana fa ho olon-tsotra ka hanala izay mety ho fisaona zany aty ivelany. Tsy nandraran'ny olona tsy hifaly Dadatoa Kotsandry ka ampiseho zany amin'ny sakafo sy ny fihinanana aminy dia izay lazainy soratra masina ihany. Ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy amin'ny fihinanana amin'ny fisotroana fa fahamarinana sy fiadanana ary fifaliana amin'ny fanahy masina. Romana 12:17. Tsy nitaretim-pifaliana hoy izy no maha-kristiana ka tsy tokony hoentina medimedina izany. Tsy nitaretim-pitafiana no maha-kristiana nefa tokony ho maontina ny fitafiana. Tokony ho maontina fitafiana. Fampianarana faraiky ambin'ny folo momba ny fampiavanana. Hoy indrindra Dadatoa Kotsarandaniela. Tsy ampy ny fibebahana raha tsy hihavana sy hifamela heloka amin'ny namana. Tsy ampy ny fibebahana raha tsy hihavana sy hifamela heloka amin'ny namana. Fampianarana faharoa ambin'ny folo ny fahitana momba ny fahitana sy ny nofy. Zao no voalaza. Aza maniry ny hahita fahitana sy hanofy fa betsaka ny voafitaka amin'izy ireny. Tsara ny mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra rehetra. Tsara ny mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra rehetra. Reo ny avana ny tontolo mitohirana ny tobo lehibe farinana dia Paoly Kotsarandaniela teny fatao ihany koa ny fampianarana izay napetraka. Ino no makon'izany teto Madagasikara. Izay nidirantsika amin'ny fizarana faharoa lehibe. Ny akon'ny fiorenan'ny tobo lehibe farimena eto Madagasikara. Resantsika amin'izany
miakony teto amin'ny fiarahamonina, miakony teto amin'ny fiangonana, ny fiorenany zanaka fifoazana, ny fiorenan'ireo toby miankina ny toby lehibe farimena, ny fitarany fifoazana toby lehibe farimena teto amin'ny faritra Betafy sy Antsirabe ary tamin'ny faritra hafa. Ary resantsika farany ity dia ny fiarah-miasa amin'ny toby lehibe hafa, toby lehibe telo hafa, satria manana toby lehibe efatra zantsika. Resantsika voalohany miakiny teto amin'ny fiarahamonina, ny fisehon'ny rivotra fifoazana, rivotry ny fifoazana telo farimena dia miteraka zavatra samihafa tao amin'ny fomba fijery ny tontolo manodidina koa. Tao ny olona nanana fijery tsy nino zany fifoazana izany, tao kosa nefa ireo izay nino. Ahoana ny fijerindreo izay tsy nino fifoazana? Olona maro nanohitra ny fisipy fifoazana nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny dapolopy samy Daniela. Hita izany na teo fahazazana, na teo amin'ny nampampianatra azy tao tsara-tanàna, na teo amin'ny nampastoraka azy. Ny trangan-tsavatra tamparaina eto dia aseho kosantionany ihany tamin'ireo olona izay nanohitra ny fifoazana. Fony mbola santionany ihany no resantsika eto. Fony mbola mpampianatra tao tsara-tanàna Betafy Apotsy Daniela dia nisy lehilahy iray izay niasa tany nihaika an'Andriamanitra. Raha mivavaka ny aloha sakafo io lehilahy io dia nanao hoe aidiny rojovinao Andriamanitra, andohy ny tena. Taoriny zany mivavaka fiantsiny zany dia nihina sakafo avetrany raha lehilahy. Fotoana fita teorina tanteraka tokoa zany fankatahana zany. Narary le lehilahy nohizany rojoviny Satana, kikikany zany tsy azo vonjena intsony. Eny na dia mivavaka azy aza raha koa zany Daniela. Zava-nisy teto amin'ny fiarahamonina ihany koa dia nisy lehilahy anankiray nanamafy fo tokoa satria nitoky tamin'ny hodiny. Rehefa nitao amin'ny olona ity lehilahy ity hanatona telo farimena, hanatona ny asa mpifoazana dia nandahy. Tsy vitany hoe nandahy, fiantsina nasetiny ny fitaomana azy ka ho indrindra izy tamin'izany. Raha misy rakoto zany ihany dia misy rakoto zokony aty. Raha misy rakoto zany ihany dia misy rakoto zokony aty. Fiafanany zany lehilahy zany dia narary nandritra ny fotoana naharitra, sady nitarany miantsovonjy may aho. Izany ny teny naverimberiny, nanao teny ratsy maro samihafa hatreo amin'ny fotoana nahafaka miaina. Fa ankoatr'izany dia taratra ny fisian'ireo olona izay sady tsy etso no tsy eroa. Izany hoe toa nanaiky ambava ihany isay nandà ao am-pony ao. Nisy olona ray na dia nanay fifoazana dia mbola nitahiry fanafody sotro ihany ny fitaizan'ny zanany, tsy mananara zany. Nivoaka zany fanaovana tandroa izany sady mamy miatso ny finy aroa dia nitarika azy nalemy ny tongony ka tsy afaka nandeha. Maro moa ny olona zay sady mivavaka amin'Andriamanitra mbola manompo sampo izany koa. Ambon'izany nisy ireo olona zay nanatrika ny fifoazana izay nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Apotsy Daniela teto farimena dia nova lasa nanaraka finoana katolika. Izay anton'izany fivaha-pinoana izany dia tsy fahazakan'ny olona ireo teny fananarana samihafa izay natao momba ny toe-piainana ny mahamendrika ny kristiany. Ary tsy vitsy tamin'izany manan-karena ny ala.
fa zay tena manaitra saina mandraisa saina dia ny fahitana ilay olona mpitahitra sady mpitona fiangona kanefa nanohitra ny fifoazana. Hita zany fanoherana zany na mitao tsara tanàna betafy na mitety farimena tamin'ny alalan'ireo pastora katekista no olona sasany tao amin'ny fiangonana indrindra izy ireo tamin'izany zay zazalahy kely ho avy mba hanala baraka anay vono ihany io tamin'izany dia mifofo ny ainy rakotsany Daniel izy ireo na dia zany azy dia maro no tsy miala ka nanay ny fifoazana teto farimena. Zay miafiny tamin'ny ireo tsy nanay ny fifoazana nanohitra ny fifoazana. Ahona kosa miafiny tao amin'ireo zay nanay ny fifoazana. Maro tamin'ny olona zay nandeha ka nakatoa ny asan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny sy ny fifoazana teto farimena no nahazo vokatsoa avy famazana. Karazan'olona avy amin'ny faritra samihafa zay samy nanana ny olana teo amin'ny fiainana toy ny aretina, fivotosana, ny alemena, ny abokana fa fampiasana azy fampiasana ody samihafa fempiainana tsara kan'Andriamanitra no samy mahita fahasitranana na samy mahita fahafahana telo fahalemena. Fa zay aseho dia sationany ihany amin'ireo olona zay mijoro vavolombelona zany fisiny amin'ny fifoazana telo fahalemena zany. Marobe marary sitana kanefa sationany ihany no aseho eto. Misy marary mafy voan'ny vai ny tenany manontolo miaiky ny fahasoany nitoriana ny ten'Andriamanitra ny vavahana ka sita no somatsara. Mbola maro zany mba fantatra ny razanamana no resaka. Nisy boka ahafahana natonona Momasina bebaka afaka telo andro dia sitana 15 Oktobra 1975 zay fotoana zay. Nisy olona nalemy avtaona angadanandrina nalemy nanitany motaona nanaovana fitaovam-bava nanary mody natsanga ny tombo betsaka. Misy mpamosavy lasa dala niakatra teto faharimena sitana sady tsy namosavy tsony. Maro nanana sady nanao nasan'Andriamanitra no sampo kanefa rehefa miaiko fa marina fifoazana teto dia mibebaka sy novafo. Nisy tiandray zay nanao ny telo no efa bavaka solomaro tonga dala koa ny pastora rakotsara tsy mianarana no mahavonjy. Marobe ny marary malemy niakatra teto farimena sotamy tompo tonga maro sahany olona nahatratra iny tsy miditra ny fotoam-pivavahana teto tao amin'ny fiangonana kely zay nahalan'ny olona 500 eo. Izany asa mahagaga nataon'Andriamanitra teto farimena izany dia tsy nijanona tamin'ny sabatan'olona fa nivelatra teto amin'ny fiangonana ihany koa. Misantsika eo teo amin'ny fiarahamonina zao resantsika niafiny teto amin'ny fiangonana farimena. Araka ny tantara dia ny taona 1927 norona tamin'ity faritra ity ny fiangonana voalohany zay teo am-pitany nefa morarana anarylefina. Tamin'ny 9 Aogositra 1979 io fandraisantsika teo naminany pastora Rakotsary Daniel izy tranovato lehibe ao farimena. Tanteraka zany tamin'ina zany rehefa afaka 10 taona 20 Aogositra 1979 mitokana ity katedraly tranovato ity. Taoriana zany dia maro asa famparasona to lehibe farimena toy ny fanatsarana ny fotodrafitrasa maro efa misy sy ny fananganana fotodrafitrasa vaovao ny fandraisam-bahiny amin'ny isa-taona. Tsy valapatra amin'izany tsika atao ny fanonona ny varavaram-pitaratra ao ny fanotokona ny tafo ny fanamoarana gorodona fanavaozana ny trano toeran'ny Rakotsary Daniel ao ny trano naorona fitaizana marary sisisy. Betsaka ny ary isa-taona sika dia miezaka manatsara trano trano ity toby lehibe farimena ity satria atsika ity amin'izao 17 taona zao mbola misy tsangavato
zay ametarana antsika andraisantsika tsara. Ako ny fioren'ny lehibe faramena miolona ny zanaky ny fifoazana. Maro tamin'ireo tanàna izay nandray ny fifoazana ka niova sy niala tamin'ny fanaovana ody, niala tamin'ny fiainana fitondran-tena ratsy samihafa, nanolontena, hoiraka, mpiany, evangelista, katekista, pastora. Eny na dia ireo olona izay tsy manana raika manoko toy izany azy dia maro amin'izy ireo nandray fifoazana ka nandray ny tenin'Andriamanitra nomaina amin'izany. Mazoto amin'ny asa famponan'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana. Izy rehetra reny no antsoina hoe zanaky ny fifoazana. Tsy manakasitraka na nanaiky ny antsoina ny mpifo hoe zanaky ny fifoazana. Pastor Jean Daniel. Indrindra izy, raha izao ho izy dia tokony atao hoe zanaky ny filazantsara. Satria ny filazantsara no mampifoa ny olona. Izany asa filazantsara ny olona izany no mandrisika azy hanao ny asa dia ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra izany. Vaindoana asa ny zanaky ny fifoazana dia ny fanaovana tapika masina ho fitoriana ny filazantsara. Ako ny fioren'ny tombolehibe faramena fa efa teteresantsika ty miorona ireo toby miankina amin'ny tombolehibe faramena. Ny tombo sy mivelatra ny asa fifoazana tombolehibe faramena. Vokotra izany dia miorona ireo toby izay miankina aminy. Tanisaiko fotsiny izy mety misy latsaka fa tanisaiko araka ny fandaram-potoana fankalazana ny fisautaona toby mba ho fantatsika. Toby ambomanatrika ino ankalazaina voalohany anatin'ny taona 3-5 avril. Toby mahasoa miarina 27 Mey. Toby namanambasy 27 Mey. Toby Makedonia Matlampy 9 Mey 2 Jona. Toby Morafena Moso 20 Jona. Toby Andohan'ny Lakaka 25 Jona. Toby Lohasoto Madinika Sakalaka misy faharoa amin'ny volana Jona. Toby Mahazo 10 sy 20 Jona. Toby Laondany 17 Jona 2 Jolay. Dan Toby Kerana eo amin'ny voalohan'ny volana Jolay koa. Toby Kafotra 20 Jolay. Toby Parimena 15 Jolay. Dia etsika 20 Aogositra Toby lehibe Parimena. 20 Septambra Toby Ambato-Mainty. Toby Andranoraika 4 Septambra fandrina ao fandrina io. Toby Ambotradrina 3 Septambra 3 Oktobra. Toby Lovaso Ambatolampy safifa efitsikema zany 3 Oktobra. Toby Mandakibo 4 Oktobra. Toby Batosara 3 Oktobra 2 Novambra. Fanamariana ny fanarahana taon'ny komity foibe ny fifoazana na hoe KFF izay nivory tao faravotra Tsirabe ny taona 3 fa raha toa ka misy toerana iray mangataka toby dia tsy maintsy misy toby lehibe iray mamantatra ny fanahy masina ao sy ny fomba fiasana. Koa io toby vao miorina io dia manaiky ho taizany izany toby lehibe izany. Tsapa tokoa ry havana fa asa lehibe no sahanina ao amin'ny toby. Noho izany dia mila mpitarika, mila mpiandraikitra azy ny asa fifoazana. Koa ny olona saina hitondra ny raharahana fifoazana ao amin'ny toby no antsoina hoe ray aman-dreny ny toby. Hatramin'izao no teto dia misa ankoatra ny akoatsan'ny Daniela zany dia misa 5 ireo ray aman-dreny ny toby izay niasa teto farimena. Voalohany dia mitorana Evson Prospera. Izy dia miara niasa tamin'ny Datoro Akoatsan'ny Daniela. Datoro Akoatsan'ny Daniela na miazy ny anarana hoe Dadanaivo. Izy no lazain'i Jesosy tamin'ny Rakoatsan'ny Daniela hoe Rakoatsan'ny malala. Nahita ny lehilahy mpiasa migara any Antananarivo aho hanantanteraka ny asa eto farimena. Izy no ray aman-dreny toby voalohany tao teny farimena ka tsy validibiasa ka tsy fanodimandry ny 3 Janoary 1970. Efatra amin'ny 30 taona no ray aman-dreny toby azy teto. 770 ka hatramin'ny 1970. Rehefa avy ireo pastora tona fitandremana teny farimena ny family taminaha
raha mandeha mitoby any dadanay pastora Rasola Justin valomba efapolo sy manjato sy arivo, fito amby efapolo sy manjato sy arivo, pastora Marolade Jonal valomba efapolo sy manjato sy arivo, pastora Rakotsizafy Martin raika amby fitopolo sy manjato sy arivo, dimy amby fitopolo sy manjato sy arivo, pastora Berojo enina amby fitopolo sy manjato sy arivo, raika amby valopolo sy manjato sy arivo. Ray aman-dreny Toby faharoa Mama Ratsoelene, izy moa zany dia amin'ny avela tompolaro ny Son Prospère. Izy no mafidy ny komity tampana ny Toby ray aman-dreny Toby taoriana fahafatesana ny Son Prospère. Izy mitondra ny asa fifoazana hatramin'ny fodiamandry dia vola septambra 2025 izany. Dia pastora mitondra fitanemana tamin'izany dia pastora mamonjy 2025 ray aman-dreny fahatelo pastora Ratito Mamonjy. Izy dia mitondra fitanemana sady ray aman-dreny Toby nitariky ny asa fifoazana teny fahalemena volana oktobra 2025 hatramin'ny taona 2025. Ray aman-dreny faefatra pastora Joelson Jules. Izy koa mitondra fitanemana sady ray aman-dreny Toby nanomboka tamin'ny 2025 hatramin'ny fotoana mitsara fotoana andehanana ny sotro no arakehitry ray aman-dreny fahatiny pastora Augustin Janary Davelson. Dia izy no ray aman-dreny Toby amin'izao fotoana izao. Tsara nao Maria Letoana fa ny ray aman-dreny Toby ara-drafitra dia misy ireo olom-boafidy ny komity tampana ny Toby. Miova nefa izany ta teoriana satria ny mpitondra ny pastora izay mitondra fitandremana no miandraikitra koa ny asany ray aman-dreny ny Toby. Ny anton'izany moa dia tsotra satria pastora no angavina nanana sy vina ahitana ny Toby lehibe fahalemena. Arak'izany dia ny pastora mitondra fitandremana ray aman-dreny ny Toby miankina ny Toby lehibe fahalemena. Midika izany ihany fa tsy mandeha irery ny Toby fa tena miara-miasa amin'ny fiangonana na ny ao toerana izany na ny amin'ny ako ny fahadimy ako ny fioren'ny Toby lehibe fahalemena ako ny fahadimy no resantsika izao dia ny fitarana fifoazana Toby lehibe fahalemena teto amin'ny faritra Betafy sy Antsirabe. Tsy ny fitandremana farimaina ihany no nahalala izao fifoazana izao fa nitatra teto amin'ny faritra Betafy sy Ambomasina vokatry ny tafika masina nitarina Torokotsandry tamin'ireo toerana ireto Sorona Matolahy atany sarotra izay tanyrazana Mandoa izay tanàna akaiky ny tanyrazana Ambohidatsy Alakamisy Andrenovina Inanatona ny Betafy Mahaiza Taolanomby Anjazafotsy Mazorivo Ambomena namanitra amin'ny hafaritra hafa koa nefa Rokotsandry dia nitao Antsirabe Loarano Antanifotsy Masinandray. Ireo ny fitarana indrindra tamin'ny fiarahana tamin'ny dadatoa Rokotsandry Daniel. Raha resantsika manokana ny tao Betafy dia 3 novambra 2025 ny fotoana fanantenana isa-telo volana tao Ambomena no nanomezana azy anjara nomezana dadatoa Rokotsandry Daniel amelabela sy ampianatra momba ny tena fifoazana. Aseho tamin'izany ilay fanazaintsika taloha fa ny fifoazana dia fialana amin'ny toromaso andrina elaka na mazava sy mandray ny mazava. Ilay navybohatra nandray voanafikasika verina mandeha nampiprehitra azy ohatra berina nampiarana izany. Noho ny amaroan'ny mpivory dia voaterina fila tao amin'ny fiangonana Betafy ny fivoriana tamin'izay. Io fotoam-pahatserovana kosa mbola ankalazaina lakazaytsika dia mpifamoazan'Andriamanitra nataon'Andriamanitra filemana Betafy tamin'ny alalana Rokotsandry Daniel 2 novambra zany. Ny fitarany fifoazana Toby lehibe fahalemena tany amin'ny faritra hafa araky ny fampianaran'ny pastora Rokotsandry Daniel momba fifoazana izay niharina tamin'ny firehetry ny afikasika dia tsy maintsy mitatra sy miely ny asany Toby lehibe fahalemena ka mahatonga ny rehetra hibebaka. Tanteraka ireo famonina samihafa nataony ka hanaka ny sandrakatra ny andrenivohitra ny asan'ny fifoazana eny ny hazo ny faritany hafa manerana ny nosy koa iaza zany. Dia reto avy zany
Diego Marvoay Mahajanga Augusta 2019, Manja Mombe Novambra 2019, Buina Setembra 2019, Bessalampi, Podreger, Morundava, Belusutirvila, Mianvazo, Berevo, Malembambi, Setembra 2019, Sobradina, Fort Dauphin, Beraqueta, Tumburi, Manja, Tomasna, Marlambo, Antananarivo. Sationana amin'ny tanàna ihany zany, fa maro ny toerana efa nandray fofoazana avy eto farimena na ahitana vokatra be. Anisan'izany Antananarivo. Raha atao Antananarivo dia samy manokana. Raha vao nandiana taona 1979 dia tanteraka ilay vavaka natao soloteny isam-paritany ho misionery, evangelista, pastora. Kondrehetra tao an-drenivohitra ny afo-masina. Nanomboka tao Ambatonaky zany, isaky ny alahady faharoa amin'ny volana Marsy. Fiheriboka ny trano fiangonana. Ka maro dia maro ny resy lahatra. Ny alahady fahatelo amin'ny volana Marsy ihany dia nanomboka fifoazana tao Ambatoroka. Marobe olona izay resin'i Jesosy tamin'izany. Ary zany fotoana fahatsarovana izany dia mbola ankalazaina mandrakehitriny. Zany afo-masina izany dia litatra tamin'ireo fiangonana maro tao an-drenivohitra sy manodidina. Hany ka tonga nateraka fanompovoana isan-kariva, izay nomboka tamin'ny enora ka hatramin'ny ora sasany. Ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma. Ireo fiangonana maro. Toy izany koa hita tao fiangonana Tanimena Atsinanana, fiangonana Tsimiakina, fiangonana Ambatoroka, fiangonana MPF, fiangonana Ambalavoasotry, fiangonana Ambomanandray, fiangonana FFMA, fiangonana LMS, izay fandimy isaky ny sabotsy tolakano. Tsy nijara tao Tanimeriverina nefa niasa amin'ny fanahy-masina. Tamin'ny alalan'ny zany fifoazana, fa sandraka koa tany amin'ny faritany hafa. Ny tao Tomasina sy Mahajanga. Ny fanaovana tapika masina no tena vaingoana raha zany fifoazana toby lehibe farenena. Ko tamin'ny taona 1920 dia namangy ny tany Fompointe, tendrona varotra ny faritany Tomasina sy tao Tomasina renivohitra, sy tao Anivorano, sy tao Apartomaisina ary faritra maro tamin'ny Betsimisaraka, Dadanaivo sy ny mpiara-dia taminy. Nandritra ny tampagonana mahery eo na nitiran'izy ireo zany asa famangina izany. Fa ankoatr'izany dia niteny faritany hafa koa ireo mpiara-dia tamin'ny Dadanaivo, ko tamin'ny taona 2025 volana Jolay, izay fotoana nanterana ny katedraly Farimena dia nanao tapika masina tany Mahajanga tamin'ny Sakalava indray izy ireo. Maro nanolo-tena hanao izany tapika masina izay satria nahatratra 120 isan'izy ireo. Tamin'ny maraina nelipatrana ireo mpanafika, ny zarazara isan-tokantrano faneriva kosa miara-manatanteraka, fiaraha-mivavaka iombonana isaky ny amin'ny ora hariva. Vokatra izany maro nanolo-tena tao Batisa, nanolo-tena Katekomena, ny tapa-kevitra isoram-panambadiana. Rehefa navoaka tamin'ny anaran'i Jesosy ny tromba dia maro afaka ka nanjara mpitoro ny filazantsara. Ireo tokom-bola naretan'izany famangina izany. Tamin'ireny famangina rehetrarehetra dia nahagaga misy fivampony mpanompo sampy, ny fanasitrana ny maro samihafa, ny favelomvelomany aim-panahiny olona izay mivangina, fanamboaram-pihavanana. Na edy izany aza dia tsapa koa fa olona maro no tsy mety nanatony ny fifoazana no mitahotra hiala tamin'ny fomanazana. Izany no asa ireo ray aman-drenitsika tolory aho, manao hoe manahoana manerana Madagasikara, manahoana ny fanomezantsika izany. Daratona Kotsany Daniela dia matotra teo amin'ny fiaraha-miasa amin'ny fifoazam-panahy. Ka tsy nijana fotsiny hoe izay fifoazana toby lehibe fanomena. Fa misy fiaraha-miasa tamin'ireo toby lehibe hafa dia Sotanana zany, Ankaramalaza zany, Anolotrony izany. Toby lehibe Sotanana. Nisy fotoana naniraka miavy any Sotanana mba hamangy toby lehibe farenena. Tamin'izany dia nanamafy ny fiaraha-miasa tao amin'ny samy toby lehibe anankiroa. Ny fanahy masina tao anatin'ny datorako izany dia nampianatra azy manakariva mba hanaja sy hanaiky ny fiaraha-miasa teo amin'ny toby. Izany no tao amin'ny ray aman-drenitsika ry aminy. Tsy fanipaka ny asan'ny toby. Nafantatra mahazava-dehibe ny fanomezam-pahasoavana tao amin'ny dada ray Solanamo datorako izany. Anisan'izany ny fanomezam-pahasoavana. Ny asa tao amin'ny dada ray Solanamo izany ny fahaizana maniraka
avy amin'ny toby lehibe Satana mba hiasa manerana Madagasikara. Na efa nalodimany azy dabarony tamin'izany fotoana izany dia mbola manalanja ihany ny asan'Andriamanitra mba nyfanirana iraka mba hiara-miasa amin'ny toby hafa. Tonga taty farimena ny iraka tany Sotanana tamin'izany fotoana izany mba hampanoso ny asa fitoriana filazantsara manerana faritra Vakinankaratra sy Mandinina. Tsy nisy ny ela-piainana tao amin'ny fifoazana ary tonga fansoana lehibe tokoa izany. Ty riavana tamanarena tsara fantaritsika. Dadanay Ranaivoson Prospera izay fa misy ray aman-dreny voalohany teto amin'ny toby lehibe farimena dia natokana ho mpiandry tany Sotanana ny 7 septambra 1920. Milaza zany fa misy fifandraisana akaiky eo amin'ny samy fifoazana. Toby lehibe manolotrony moa zao mikavivitsika kasika ny toby lehibe manolotrony ary mivavaka ndreo ny toby lehibe manolotrony isika dia misy fizarana tsy latsaka ny dimy ao, fisarana tsy latsaka ny dimy ao anatray avao miara-miasa amintsika fa etsika raha mivavaka neny ravenjanahary no vinahitany sy agavina nanana ny toby lehibe manenitra ary neny ravenjanahary tonga nitsidika matetika taty farimena. Tamin'ny 5 Novambra 1790 tamin'izay fotoana tsy afaka mampandray intsony pastoana Rakotsany Daniela. Dia hoy izy hoe telo andro sisa dia ho faty aho kanefa mbola betsaka ny kosa mbola tsy voaefaka. Teo amin'inona tamin'izany fotoana izany neny ravenjanahary nisaka taminy. Nanontany azy neny hoe inona ny lazain'i Jesosy ianao? Dia namaly ampitsikitsikiana izy hoe andao avy aty dia lasasatra. Ary fahatelo amin'ny 10 volana Novambra dia afaka tamin'ny fahasambarana feno ny aina. Toby lehibe Karavazy tovy amin'iny ravenjanahary ihany koa mama volava Germaine na iny lava tonga nitsidika matetika taty farimena ihany koa. Dia indray maka rehefa namany taty farimena ny mama ny lava zany teto am-piangonana dia nahita an' Jesosy sy dada ray Solambo manao satroka penjy sy akanjo fotsy fomba fitafy ny olona ao amin'ny toby lehibe Satanana ary nahita ny dadatora Rakotsany Daniela nanao akanjo fotsy niditra tao baravaran'ny fiangonana ka namakivaky ty lalatsara eto afovoany ty. Tamin'izany fotoana izany dia nifanisika ny olona teto amin'ny lalatsara tato am-piangonana ka nisy olona voadona ny dada ray Solambo ary nataony azafady. Io olona voadona io dia tsy nahita fa ny mama volavana Germaine no nahita azy telo mianaka niditra tato am-piangonana ary somary mitsiky mama rehefa nahita any dada ray Solambo na voadona ilay olona. Mametraka anatra lehibe ho antsika ankehitriny ny firaisan-kina ny toby lehibe. Satria misy mihevitra fa samy hafa ny toby ary koa miteraka fisaina tsy hampandray ireto toby lehibe ireto. Noho izany isika rehetra izay mino an' Jesosy rehetra ihany dia aoka isika naroatra amin'izao andro fahavelomantsika izao mba hamonjy ny fivavahana sy fivoriana amin'ireny toby ireny ka anatin'i Jesosy koa mba hiova sy hanoso amin'ny finoana azy. Eto am-pamarana izao famelabelarana izao ry arana dia antso rososona ny tianay atao. Voalohany atsoika zanaky fifoazana zanaky filazantsara andao isika andiniteny andao isika andiniteny mbola mitana marina ny fampianarana toby lehibe farimena tokoa ve isika izao indrindra isika zao mankalaza ny taveny 70 taona toby lehibe farimena njamany tsirairay andao ibebaka isika ny amitoetra rehetra manala baraka ny anaran'i Jesosy mba tsy marina zay ten'Andriamanitra nampiranorano Paoly apôstôly hoe paraky ny vasoly dia ianareo no tenenana ratsy ny anaran'Andriamanitra any amin'ny Jery Krista. Antso faharoa
Antsika malagasy fahitarazana rehetra. Firenena tian'Andriamanitra Madagasikara. Ka nomena antsika ireto toby lehibe efatra ireto. Sotanana, manolotrolo, karamalaza, faharenena. Koa ianao sampy ary io lodonareo rekiray tarazana malala. Tian'Andriamanitra isika malagasy ho tonga amin'ny famonjena izay lanorany Jesosy Kristy miainy teo amin'ny hazo fijaliana, nandatsara ny rano ho vanavotana antsika olombelona rehetra. Tiany isika malagasy tsy ho very mandrakizay. Tany tiany Jesosy ty Madagasikara tarazantsika. Andao rehibe makasika. Andrainy Jesosy anaiky azy maro ho tombo sy famonjy antsika malagasy dia ho sambatra Madagasikara satria efa meny ny fifoazana. Valaka isika. Jesosy io saotranao zahay fa mbola tsy diso anjara amin'ny fitiavanao. Tianao zay Jesosy matoa entinao mitalina atelo toby lehibe fanamena na dia ratsy aza ny lalana. Tianao zahay havaoza ny fiainanay to, havaoza ny fonay homendrika anao. Atao fety fanoloran-tenanao zahay manomboka eto sy amin'ny 5 taona ho avy. Jesosy io ampiorenao anatarivo foninainao